Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family Betelma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 arrières par mois. Jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Zandry. Ahoana ry zoky be? Tsangano ianao ah. Ahoana ry zoky e? Tsangano ianao ah. Ahoana e? Mitsangana ianao sa tsy hitsangana? Vao miteny hoe mitsangana ianao dia mitsangana. Oka razoky e, oka razoky e. Ary aza esorinao ny tanako aloha. Ah ka kendako. Tsy hoe olona tsy maninona anao fa za mipetraka eto fotsiny ve tonga zany tonga de bedabedy anao Tsy koa. fantatrao za za, tsy fantatrao za an? Ha? An? Za koa tsy fantatrao. Ianao tsy fantatro sady tsy raharahako ianao tsy fantatro fa za efa Tsy fantatrao. raharahako koa fa za aza kendakendainao fa tsy mety a. Ianao rangahy manarakaraka ny fofombadiko ianao Ahoana no hatramin'izay. tokony hanarahako ny fofombadinao Ka ka izy, tena izy mihitsy no miteny hoe iny lehilahy iny ozy izy manarakaraka avy Mba aoriana. razoky fa sao de izy nitarambo de manendrikendrika. Hay lazainao fa tara aminao indray le le fofombadiko. Ianao manaraka azy isan'andro isan'andro isaky ny mirava Zay miasa fa izy. tondroina e, zay fa tondroina a. Ianao manaraka azy araka izy. Okaloha Inona Okaloha ka tsy azoko ny okaloha anao tsy azoko. Ampidinina ve ianao? Ampidinina ianao? Ka ianao io mihitsy. Ianao io mihitsy. Ka tsy naka ny fofombadinao zany aho. Maka azy ianao rangahy. Zay efa milaza aminao mihitsy. Mampitandrina anao ako. Raisiko vato amin'ny hatoko anao ianao. Han? Hum? Raha mbola trandrako manarakaraka ny fofombadiko ianao an, tonga dia atsofoko amin'ny tany ianao dia tsahoko. Azonao zany? Efa avy be dia be araka Antananarivo teo ka ahoana no. Ka maninona raha efa be da be tsy ireny ny arahin'lah fa fofombadiko ny arahin'lah. Hum? Ka tsy naka ny fofombadinao aho ah! Ialahy nge mbola tsy tena naka e, fa manaraka azy avy aoriana. Fa mampitandrina aza i. Ka lalana niraisana fotsiny razoky ny tany Tsisy zany. lalana niraisana zany. Ianao aza Ianao ianao nge nilako anahy tampoka teo. Iza nilako tampoka teo iza? Za nga zakanao. Ampino ampino. Tena mazana mihitsy ianao a. Ka mbola narakaraka azy sa tsy narakaraka azy? Tsy nanarakaraka azy e! Tsy nanarakaraka azy. Ka inona ny ataon'ny lavaorina? Inona ny ataon'ny lavaorina anao? Inona ny ataon'ny lavaorina anao? Inona ny ataon'ny lavaorina anao? Fa milaza ny lavo. Inona ny ataon'ny lavaorina anao? Inona? Isan'andro isan'andro ialahy hitako aoriana anao. Ka tsy Fantatra ialahy ny atao hoe faladia. Tsy naka azy aho ah. Tsy naka azy ahoana lahy? Tsy naka azy. Tsangano lahy. Loha razoky andeha hody e. Hody ahoana lahy? Loha hody e. Jereo, jereo, ino io, ino io, ino io zao? Anazy zao ty. Ty le anazy very ty. Hay lahy sady sady manarakaraka azy lahy zany mangalatra. Hum? Tsy zany nangarona ny poketrany tamin'iny razoky e. Fa iza? Loha hody razoky e. Vereno lahy e, vereno lahy. Marary be ny lohako razoky e. Ka fofombady koa aza arakarahan'lah. Zava-milaza any. Ka za nge hoa tsy maka anazy razoky e. Tsy maka anazy ahoana? Tsy maka azy aho fa ny ny anona no anona. Ny ny ahy ny. Ny inona? Fofony fotsiny ny anah fa mivady anao ihany e. Fofony inona? Ny. Fofony inona? Fofombadina e, oka razoky e, oka razoky. Vereno, vereno. Avy avy eto ianao, avy ianao eto. Fofony inona? Fofony inona? Fofon'le diloilo coco. Lazain'la fa mampiasa diloilo coco ndray ny vadiko? Mampiasa huile coco? Gel ity ireny ah! Ay! Avereno! Zel. Zay! Ay, zay. Ataremo manaraka. Zel. Eh, dia atoroko fika ianao Razoky a. Zay zany ny anarany, Zel. Zay anarany. Dia atoroko phrase tsara ianao ramose. Zel, ty misy resaka tsy azoko afenina, ho atolotro ho an'i Zel, dia tsy maintsy ho tenenina. Zel, je t'aime! Ambanivohitra. Vonona a! Vonona a! Vita ambanivohitra a! Maka malomaloka kely fa eto ma ty misy aloka le chien. Ah, ahoana izany? Ahoana? Ie. Zay fa vonona? Oh, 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 eh, tsy azo petrahana eh. Ary miveriko fa seza nge ilay dalo ty a. Ahoana izao? vonona? Ah, za tena vonona mihitsy raha azonao amin'ilay izy a. Fa le De- de ato ato aminay a, ato aminay hafa mihitsy. Aty ana atao hoe hoe rehefa manao ato zany mariage champêtre. Efa hitako mihitsy ilay izy tao ka. Ankalamanjana. Efa jereko mihitsy zany Ay, hoe eto. etsa zao mazaka latabatra ray roa telo efatra dimy enina fito valo sivifolo a. 12, 14, 16, 18. Mazaka 300 olona. 300 ve? De eto ito eto mihitsy ny fandihizana eto. Eto. Aiza kosa de ty ve dizena daholo fa ohatry ny hoe atrehitrehitra azy zany mandihy e. Ty mbola azo latabatra ihany koa zany Azo atao, azo atao. Fa eo hitako mihitsy hoe tena mety tsara Efa mihitsy. hitanao, e- etsy a ianareo mivady a dia etsy ny orchestre etsy. Ay, moa Eto a. zany. Mhm. Azo atao eto koa ny orchestre. Aty le nieritreretinao iny. Ie, Fandihizana. Ya zao raha le Ah. za zao avaty ny orchestre azo zao Mety izy. soa ka, mety Satria soa rehefa ka. le ohatra zao le hoe le avety zany zay vady zany de le mandeha mihira. Fa le izy hoa ohatra misy olana kely le izy azonao. Ohatra tsy malaiky zany hoa le fianakavian'ny le le vehivavy azonao. Nefa de eny e, zay eny e. ah, zay sy le vehivavy le alaiko vady zany a efa tena hoe d'accord mihitsy le izy a. Fa izy angaha tsy ampy taona angaha le vehivavy? Ohatra hoe ampy taona mihitsy le izy ka. Ary zay sy izy efa tena mifanaraka mihitsy hoe atao mariage mikotrokotroka be le izy. Ary sao dia ianao kosa no tsy ampy taona? Za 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 efa ampy taona tsara ko. Ny ahy zao ny aiko saika anontaniako hoe ity ve azo asiana ino ty izy? Mba asiana le ohatran'ny alina kely zany satria le talon le vehivavy reny zany a raha mitsofoka anatin'io zany le talon de hitanao le manao kilalaka zany ohatra. Mikilalaka ka eo ka tsy afa-mihetsika. Tena mety arahana le izy. Asiantsika ka, asiantsika ka, tsy maninona. Asiana place zany la Tsy contre maninona. plaqué. Efa misy Fa aza atao isolé la. Reny koa zany mbola petahan le le ino ty izy. Le talon. Ah, reny to de raha mihitsy le izy amin'izy. Ah, efa misy Fa zay le olana fapetraka zany ka. azonao zany. Zay zao zany zavatra lazaiko aminao tsotra, ha? Rehefa samy ampy taona, samy lehibe nareo a, aza rarahina izay vavan'ny fianakaviana any. Ianao angaha nambadin'ny dadany sa nambadin'ny mamany? Nareo no mifankatia, izy koa angaha ohatr'izay, ha? Ka inona no rarahinareo izay fianakaviana any? To ataovy! Ah, le izy aloha le fianakaviana le misy akony lehibe satria zao a, raha ohatra zany ka hoe ianao zany hanambady an'le vehivavy zany nefa ny fianakavian'le vehivavy tsisy malaiky an'le izy a, de inona moa zany le fiainana am'zany rehefa avy eo? Vita soamantsara le fanambadiana ao zany a, ianao tsy tian'le havana rehetrarehetra. Fa iza no tsy manaiky? Fa le tsy manaiky amin'izy zany a, le voalohany aloha le vadiny a, tsy d'accord, azonao zany de le zanany anakiroa. Olona efa manambady aman-janaka kay le izy. Eny efa ry zareo fa jerevako tale fraîche la fa tsy tsy hitako ako. Ka efa miray trano izy efa manan-janaka izy ko inona? Eny e mety lavita vodiondry angamba ry zareo Tapitapy mihitsy dia. ianao. Ahoana moa ny hanekeny an'izany? Aa ka zany efa efa nadaboko iny ka! Fa dia Ay. fa zay mihitsy zao nahatongavako aty hoe misy anankiray indray hitako indray de Hafa. Ah, hafa mihitsy. Efa raikitra. Iny le izy aloha raikitra fa tsy raikitra. Fa ahoana? Ka tsy tsy manaiky indray le fianakaviana amin'ny anaovana an'izy. Fianakaviany indray izay. Ah ka! Le fianakaviany zareo a! Fianakaviany zareo d'accord tena 150 a ny azy, tena ok! Azonao zany, fa le aty aminay ndray tsy d'accord. Eh! Resaka finoana zao zany na resaka Ah ka! volon-koditra na. Tsy tsy inona? Hoe finoana volon-koditra ohatr'izany, Ah, firehana. eo finoana aloha tsisy olana mihitsy azonao. Firehana tsisy olana. Volon-koditra izy zareo tsy manao politika ka. Ah. Na volon-doha na volon-koditra tsisy ala mihitsy na lava na leo Fa fotsy. inona ary ny olana ko tsy atao le izy? Za te tena tsy tavy vao omaly vao ie vao omaly hariva omaly mihitsy za niteny an'izy tamin zareo fa tonga le dada farany izy de tonga de saika ho felany aho nialako ohatran'izao Zao reny? Ay tonga de petahako lalaovako avereno kely izy e ohatran'ny be le tatazako avy ato aoriana ato omeko an'le ohatran'izao omeko ny daka be nankary amin'ny ino ty izy le devant du cœur le ambavafony le Zany e? la bouche de cœur Hay misy mifampikasi-tanana mihitsy le izy. ka le ohatran'ny teza be adala Ka tonga de eo amin'ny la bouche de cœur eo nomeko ny ty ny aika misy azonao. Tss, ka inona moa ny idirany amin'izany? Ianao anie hifankatia amin'ilay olona e, inona ny olana? Ka le izy za tsy d'accord mihitsy fianakaviako rehetra rehetra mihitsy zany e! Tena tsisy alala mihitsy le izy. Tsy Fa, fa dia ahoana loatra le vehivavy? Ka le izy tsy vehivavy fa lehilahy. Azafady. Foana koa reo mba mila am'zany. Ah, ka mahasosotra ahy zany ka! Ka Azafady fa tsy tatiko kosa iny ka! Rehefa tsy mety amiko vehivavy de mba lehilahy za mba tiako. Tsy lampoiziko hoe enao koa mpamely enao. Ka ka efa efa natoronao anah le ohatr'izao teo de tsy maintsy tary ambany nasiako. Marina mihitsy zany ka. Fa tsy ahoana moa zany soso-kevitra ao amin'izy. Tsisy sa aleo aloha hijanona any ka any amin'ny tany hafa manao an'izy. Zany e? Tsisy ala-bavinao mbola tsy manambady aho. Zaza daholo. Salama, Balika. Homme 120 plus. Mazava izany a. Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e. Homme 120 plus a. Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Homme 120 plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Jiro ahantona efatra lehibe miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana. Manomboka amin'ny 1700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Alaina daholo ny joueur rehetra, azonao? Atambatra. Eo tsika miteny hoe iza ny anao, iza ny tsy anao. Ianao président ianao, za za manoro hevitra anao aho, azonao le izy an? Dia Adandevy. Hum. Ianao aloha, ianao aloha, ianao dia manala baraka ianao. Manala baraka ianao. Ny olona rehetra mamangy. Aiza ve ko mpiara-milalao amintsika ange no maty e? Ao ianao tsy mamangy ianao. Odey odey! Namangy mihitsy ny ako tonga dia zay mivady mihitsy no namangy. Zany e, ny prezida za no nitarika ny famangiana tao e. Fa za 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 mbola nikandra fa tonga dia namangy aho zay mivady. Tonga dia io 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 zao mipodofo. Inona io? Zao mipodofo fa tany ako. Ny olona zay avy any tsisy an'izao ko ianareo misy an'izao. Rehefa mamangy zany dia ohatr'izao zany le izy. Ah, za fa zavaiko izy. Namangy zay fotsy. Za tsy de mahay mikôzy loatra anie am'le tantara e. Nefa tena tsy mikôzikôzy aho de hoy izy za koa tena kozy aby ianareo de kôziko hono zareo za, za fa tsy mahay mikôzy. Fa tsy maninona avy eo raha ataoko vazo le izy. Fampijery teo zareo elaela de hoy de bainina hoe tena alefaso arany. Io za tamin-drafotsy hoe tena mahay ianao ve mahay mile vazo. De tsy haiko ozy izy de ataovy tehaka aza hoa. Ay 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 asio tehaka kely asio tehaka asio tehaka anie. Et 6, et 7, et 6, et 7, et 8, et 8, ia, ia, tatape asamate, ipepe asamate, tanento asamate, ratatato asamate, maika va io bandiwa. Zany nataon'lah tany, ha? Zany zany zavatra ataon'lah zany, ha? Hitanao zany ianao raha mamely koa. Zany zaza ataon'ny lahy efa ma fahoriana inge zany ha? Azalahy zany? Lasa elah. Lasa. Elah tsy ao anatin'ny club intsony lah. Tsy ao anatin'ny club intsony lah. Zao le izy zany a, président. Zao tsika. Président. Ino? Tsy Ianareo mbola faty e! Ianareo mbola faty e! Patron. Ianao. Ahoana patron? Ahoana anao? Salama. Tady anganao? Eh eh. Hay, ahoana izay? Ia le le afaka tamin'le fanadinana nampanaovinao. Maromaro ny fanadinana nampanaoviko. Tao ny informatique, tao ny jardinier, tao ny gardien, tao ny chauffeur, tao ny cuisinier, Zay! tao. Zay! Cuisinier! Zay ro nataoko zay! Zay no nataoko zay cuisinier zay dia iah zany no mipetaka amin'ny biraonareo ary igny iangaviana i Rakotorandria i Randriamahiratra Firmin, iah zay, iah no afaka. Dia tamin'ny latsinainy teo a? Ie e, tamin'ny Dia fanadina latsinainy. tamin'ny latsinainy teo iny a? Latsinainy tamin'ny roa tolakandro. Hay, Ie. rasa aloha hamariniko kely a, fa mbola misaritaka be mantsy any tsara ilay fanadinana rehetrarehetra a, hamariniko kely vetivety monja. Ndao mahazo mandroso ianao, ndao, ndao. Akatony ilay vavahady, akatony ilay vavahady. Iaho saritara mihitsy amin'ny asako. Ka zay no hamafisiko tsara aminao a! Tsy manao tara mihitsy ianao rahampitso. Iaho toujours à l'heure. Aha. Ny antony dia tsotra, mandray vahiny manan-kady tsika rahampitso izao. Inona moa rahampitso? Alahady rahampitso. Ary misy prime rehefa miasa alahady, indrindra fa misy vahiny. Nga saha mety raha mba atao alatsinainy vao tonga le vahiny? Efa fandaharana vita e! Zay no mampatonga an'izy mahazo prime ianao. Ka ny sakafo ataonao hoa dia manao crudité fruits de mer ianao. Hum? Inona soa? Crudité fruits de mer. Zay, fa mahazo prime ianao rahampitso. Azafady aloha patron. Nga sa mety raha alatsinainy ny atao alatsinainy? Kamo ve ianao e? Tsy kamo aho ramose. Ka inona ihany ary ity ala tsy maintsy alatsinainy alatsinainy ity e? Fa inona moa tsika androany? Sabotsy. Rahampitso lahady. Dia tsy mba azonao mba contacter-na ve ry zalahy dia hoe mba mba ataovy alatsinainy miaraka misakafo nareo? Ka ry zareo nge tsy eto an-toerana fa avy any Comores e, efa an-dalana izy izay. Hono hoa patron, dia tsy mba azonao ovana alatsinainy ve rangahy izay fotoana izay? Lahady ny vahiny no tonga dia lahady. Sady nahafinaritra ange iny note-nao iny, izay nahavitanao tao anaty maro tamin'ny fanadinana 29. Mahay mihitsy ianao, tena mahay. Tena poulet au petit pois. Ka tsy naniny ka, tsy naniny. Fa tsy maintsy atao ihany koa le crudité fruits de mer. Rahampitso, alahady. Alao mba alatsinainy patron. Efa alahady dia alahady. Amin'ny alatsinainy anie mba misy misy gazety vaovao indray e. Fa atao ino gazety? Za nga tsy mahavidy gazety aminah? Ary tsy nitondra gazety ho ahy ny nakako an'lah fa niandry sakafo. Mazava? Ka le izy zany ny antony ilako an'le gazety a. Rehefa alatsinainy dia misy sakafo soratan'ny gazety. Dia iny no nianarako tsianjery iny. Izay no nazahoako 19 sur 20. Sakafo lazain'ny gazety iny. Petafako tsianjery. Sakafo alatsinainy ihany no haiko patron. Ankoatran'izay tsy ahy-mavoa aho. Ialahy zany tsy nianatra nahandro? Tsy mbola niasa nahandro? Sakafo latsinainy ihany no hain'lah? Lasa ialahy. Rafotsy a! Tazomy ihany bolida fa tsy izy ity. Lasa ialahy hoa! Dia aza avy mijaly ny bolida. Lasa ialahy! Tsy mety ho isaky ny latsinainy ihany miasa. Lasa ialahy! Isaky ny latsinainy. Lasa ialahy! Hitanao teo, Torake, natolotr'i Nirimage.